Ampifaliana indray no mbola hitsidiako ny tokantranonao amin'ity alahady hariva ity. Manolotra ny araba ihany koa anao izay manaraka ny TV Plus Madagasikara ato anatin'ny fandaharana tanjaka. Manasanao ary izahay hiaraka aminay hiatra amin'ny farany ho an'ny taranja fototra atletisma avy hatrany no anokafako izay vaovao ara-panatanjahantena izay ireo afrikana tatsimo avokoa no nitana ny laharana telo voalohany tsy natao amin'ny sokajy lehilahy izany, natao amin'ny sokajy vehivavy, teo amin'ny fiadinany tompon-tsakan'ny Afrika tapany atsimo eo amin'ny semi marathon izay nitanterahana teto Antananarivo moa tamin'ny ity androany ity. Teo amin'ny laharana fahaefatra no nisy ny malagasy voalohany tsy tafiditra ao anatin'ny sokajy lehilahy tamin'ny alalan'ny Fulgence izany avy amin'ny club Crown Vakinakaratra. Teo amin'ny laharana fahadimy kosa no nisy ny malagasy tafiditra voalohany teo amin'ny sokajy vehivavy dia i Marina izay avy amin'ny Knapsa Analamanga. Ho rantsika avy hatrany ary izay sary fanadihadiana izay. Nanjakan'ny afrikana tatsimbo ny fiadinany tompon-tsakan'ny Afrika tapany atsimbo eo amin'ny semi marathon natao teto Antananarivo androany. Fifaninana nanenga tetsy amin'ny lapan'ny tanàna Analakely ny azo an'ny Tanjombato ary niverina Analakely avy eo. 20 kilometatra tia laviran-dalana ny fananana ity. Ho an'ny sokajy lehilahy, teratany afrikana tatsimbo no azo ny laharana voalohany. Tonga ny voalohany dia mbola afrikanina tatsimo ihany koa no teo amin'ny laharana faharoa sy ny laharana fahatelo. Voalohany sy faharoa aloha zany dia mbola ary zareo avao Afrika Atsimo, fahatelo ihany koa dia mbola mpiazakazaka avao Afrika Atsimo ihany koa. Ny telo voalohany zany dia lasa 5 minitra taorin'ny natongavan'ny mpiazakazaka fahatelo no tafiditra ny laharana fahaefatra izay malagasy voalohany tafiditra tamin'ny alalan'ny Fulgence avy amin'ny Crown avy any Vakinakaratra. Mafy be loatra zany le depara zareo le tamin'ny voalohany dia ohatrany tsy voapetaka amin'ny roa zany, efa tany 6 kilometatra zany antsika vao ndray kibra dia niazakarany antsika indray ary efa nyefa lafalafy tany dia tsy sara to ele mitovitovy ihany zany aloha le valera fa zany hoe le préparation koa zany ohatrany hoe tsy de ampy loatra zay zany lesiko. Hiaja avy amin'ny kosy fahakosa no malagasy tafiditra faharoa teo amin'ny sokajy lehilahy. Teo amin'ny sokajy vehivavy kosa teratany afrikanina tatsimo no niditra voalohany. Tonga ny mpiazakazaka vehivavy voalohany dia mpiazakazaka voalohany. Mbola afrikanina tatsimo ihany koa no teo amin'ny laharana faharoa sy ny laharana fahatelo. Tonga ny angony mpiazakazaka faharoa mbola vao Afrika Atsimo ihany koa ny mpiazakazaka tsy efa mandataka tiaka ihany antsika mpijery rehetrarehetra, tsy ambanin-javatra ihany koa isika eto Madagasikara. Mbola mpiazakazaka avy any Afrika Atsimo ihany koa. Tatỳ amin'ny laharana fahadimy vao nisy malagasy voalohany tafiditra tamin'ny alalan'ny Marina avy amin'ny Knapsa Analamanga. Le sakana zany eo amin'ny tôbily, le tôbily manenikela bera lalana zay ny toko tena de lasa miala tôbily foana mafy aloha zareo lasa manakaikiny na. Noho i Afrika Atsimo nandrombaka ny laharana telo voalohany, izy ihany koa no nisalotra ny amboara ho an'ny ekipa. Akoatran'ny semi marathon 20 kilometatra izay tafiditra ao anatin'ny fiadirana no tompon-tsakan'ny Afrika tapany atsimo, nisy ihany koa ny fifaninanana amin'ny ala viran-dalana 5 kilometatra ho an'ny manana karapilalaovana sy ny tsy manana karapilalaovana. Hitantsika tamin'iny sary iny fa tena nanao izay hoafany tokoa ireo atleta malagasy nanoloana ny mpifanandrina aminy a, saingy mbola azo lazaina hoe matanjaka kokoa ireo avy amin'ny Afrika Atsimo raha mitaha amin'ny atleta teto Madagasikara. Iny ihany koa no fandaharam-potoanan'ny federasiona malagasy ny taranja fototra mbola hisy nefa izay fifaninana iraisam-pirenena izay ny volana novembra ho avy izao eo amin'izay semi marathon izay hatrany fa hivadika taranja fanateraka isika eo amin'ny taranja baolina kitra indray hijiansaraka atsala tamin'ny sarainy iray i Madagasikara sy Angola nandritra ny andro fahadimy teo amin'ny fifantsanana ho amin'ny kanina 7:40 taranja baolina kitra no resahana eto. Lalao natao tany Luanda Angola izy ity Omaly Tolakandro noho iny vokatra omaliny tsy hanam-panantenana toy ny barean'ny Madagasikara intsony ihany koa ny angolais eo amin'ny fiatrehana ny dingana manaraka izay ho atao any Gabon ny volana janoary 7:40 zany hoe dingana famaranana moa zany izay dingana hoatrehina manaraka izay centre afrikana sy ny de Congo kosa no hiady eo amin'ny laharana voalohany ahafahana miatrika izay kanina ho amin'ny taona 7:40 any Gabon izay. Ho rantsika avy hatrany ary ny sary.
Voatanan'ny Barea de Madagasikara tamin'ny isarainy iray ny palankasy Negrasy Angolena nandritra ny andro fahadimy amin'ny fifantsanana kanina fito ambin'ny folo sy roa arivo. Raha ny vondrona be misy an'ny Malagasy no jerena, tsy afaka miandrandra ny dingana famaranana toy ny Barea intsony ihany koa ny palankasy Negrasy. IRD Congo sy Centrafrika sisa no mifaninana andrombaka ny larana voalohany ahafahana miatrika ny dingana famaranana any Gabon ny volana Janoary taona fito ambin'ny folo sy roa arivo. Raha tsy aivina ny vokatry ny lalao dimy efa natrehan'ny Malagasy, teo amin'ny andro voalohany RDC nandresan'ny Madagasikara tamin'ny isa telo noray, teo amin'ny andro faharoa Madagasikara sy Centrafrika nisaraka tamin'ny isa iray noray, teo amin'ny andro fahatelo RDC nandresan'ny Madagasikara tamin'ny isa enina noray, teo amin'ny andro fahaefatra Madagasikara nisaraka tamin'ny Angola tamin'ny isa ohatra noohatra, teo amin'ny andro fahadimy Madagasikara sy Angola nisaraka tamin'ny isa iray noray. Raha ny filarana vonjomaiky ao amin'ny vondrona be izay mbola tsy misy mivokatry ny fionan'ny RDC sy ny Centrafrika andro any ariva no jerena, eo amin'ny larana voalohany ny RD Congo manana isa roa ambin'ny folo, larana faharoa Republika Centrafrika manana isa folo, larana fahatelo Angola manana isa dimy, larana fahaefatra farany kosa i Madagasikara manana isa telo. Firenena fito miampy an'i Gabon mpampiatrano no efa tafita any amin'ny dingana famaranana kanina fito ambin'ny folo sy roa arivo taorian'ny vokatry ny fifantsanana isam-bondrina andro fahadimy izay ahitana ny Guinée-Bissau avao amin'ny vondrona E, Maroc ao amin'ny vondrona F, Egypte ao amin'ny vondrona Z, Ghana vondrona As, Algérie vondrona J, Sénégal vondrona K ary Cameroun vondrona M. Taranja iraisan'izay hatrany dia eo amin'ny taranja volé dia norombain'ny GNVB naniry zareo avy any Vakinakaratra ny ekipan'ny zandarimaria pirenena ny fandresena tamin'ireo famaranana miisa telo nandritra ny tournoi de l'amitié des îles izay andraisan'ny Madagasikara sy La Réunion anjara. Ny farana omalmo izay fifaninanana izay atotosa tetsy amin'ny kianja mitafin'ny Mahamasina lasan'ny GNVB ny amboara teo amin'ny sokajy senior lehilahy, teo amin'ny sokajy Benjamin ary teo amin'ny sokajy minima lehilahy. Ary izany dia nanjakazakan'izy ireo tanteraka izay fifaninanana ny zotra omaly izay ho rantsika vetrany herin'ny sary. Nisongadina ny ekipan'ny GNVB nandritra ny fifaninanana tournoi de l'amitié des îles eo amin'ny taranja volleyball nandraisan'ny Madagasikara sy La Réunion anjara ny farana omaly teny amin'ny kianja mitafin'ny Mahamasina. Famaranana telo tamin'ny dimy no natrehan'ny GNVB nandritra ity fifaninanana ity dia ny teo amin'ny sokajy senior lehilahy, ny teo amin'ny sokajy Benjamin ary ny teo amin'ny sokajy minima lehilahy. Teo amin'ny senior lehilahy resin'ny GNVB tamin'ny alalan'ny seta telo noohatra ny Azia, teo amin'ny sokajy Benjamin seta roa noohatra ny nandresen'ny GNVB ny Bias ary teo amin'ny sokajy minima lehilahy seta roa noohatra ny nandresen'ny GNVB ny AFA. Tratra ny fanamby amin'ny fikolokoloany ireo tanyketsa ho an'ny GNVB nandritra ity tournoi de l'amitié des îles ity. Ia, ny vokatra zany mahafinaritra e, satria ataoko hoe tsy ny GNVB rery no nahazo amboara zany a, fa ny akamaroany ireo club zay nandray anjara dia nahazo vokatra tsara daholo, dia zay mahafaly anay satria ataoko hoe raha ny ligue nanalamanga manokana dia vonona ho amin'ny fifaninanana nationaly amin'ny 14 au 24 septembre. Na tournoi de l'amitié na hafa zany ny fomba iantsoana azy a, dia tokony isy ny sehatra matetika ohatra zao hoan'ny taranja volleyball indrindrindrindra ho an'ireo tanyketsa satria zay no hafahantsika manatsara amin'ny kapobeny ny vokatra amin'ny taranja volley zany eto Madagasikara, dia tokony ho toizana zany le izy a. Zay moa arakaraka izay hoentimanana eo am-pelatanana dia hiezaka mba hamerina tournoi ohatran'izao. Toy izao kosa ny vokatra ho an'ireo lalao famaranana roa hafa nandritra ity tournoi de l'amitié des îles ity. Eo amin'ny sokajy senior vehivavy Bias nandrisy ny VBCD tamin'ny alalan'ny seta telo noohatra, teo amin'ny sokajy minima vehivavy ny Azia nandrisy ny 3FNS tamin'ny alalan'ny seta roa noohatra. Fa otoizantsika hatran'izay an eo amin'ny taranja tennis alohany namola tambatra kosa dia natambatra tsy toy ny fanao isan-taona ny fiadiana hitondraka nasionaly ho an'ireo sokajy jeune sy senior tamin'ny ity taona enina ambin'ny folo sy roa arivo ity ahafahana manatratra ireo fandaharam-potoana tsy mbola totosa eo anivon'ny federasiona noho ny fisian'ny lalao CGSO izay nitanterana teto an-toerana mofo taorian'izay lalao izay, dia ny fiadiana hitondraka nasionaly indray izany no natrehan'ireo ekipa pirenena ho an'ity taranja tennis ambony latabatra ity, tombony ho an'ireo mpilalao ny fiatrehana izay lalao
tanora izay satria nahitana fiakarana ny avy teknikan'ireo mpilalao ny teo amin'ireo sokajy jeune izany na teo amin'ny sokajy senior ny farana itolakandro io moa izay fiadiana io tompondaka nasionaly izay tetsy amin'ny kianja mitafina koron-drano raha tsika vetrany aran'izary ny sokajy senior sy ny sokajy jeune no indray niatrika ny fifaninanana teto any amin'ny renivohitry vakina karatra kosa no natanterana ny andihany manaraka amin'ny fiadiana ny tompondaka nasionaly eo amin'ireo sokajy tsy mbola natontosa izany Ligue misa enina no nahatonga solotena dia ny avy amin'ny ligna analamanga aloatra mangoro atsinanana amorony mani vakina karatra ary matsiatra ambony mahery ny ronjato ireo mpilalao ny faninana tamin'n'ity fiadiana ny tompondaka nasionaly ity ny mpilalao avy amin'ny ligna laotra mangoro no tena hitantosongadina nandritry ny fifaninanana ny politika ho amafisina dia ny fizarana fitaovana Fizarana fitaovana ny latabatra raketra sy ny baolina amin'ny any amin'ny faritany a ny eto Analamanga moa zany dia efa manana an'ireto fitaovana nanaovana tamin'ny CJSO ireto a dia ny fédération zany a tena hanomboka ny tennis de table an-tsekoly zay ny eto hoe zavatra tena vaovao be a ny any an-tsekoly zany no amafisina dia ireo avy any an-tsekoly no sotominy any amin'ny club dia ny entraîneur no formeny fédération ary isy expert international la ho avy amin'ity volana septambre tya zay anomboka ny fanofanana an-tsekoly io ny tena zavatra ho jerena satria ny zavatra amin'iseo zany dia ireo professeur d'éducation physique atsika ireo a vitsy ny spécialiste na tennis de table mahakasika ny fandaharam-potoana ny fédérationna kosa indray dia efa saika mamaraparana ny fifaninanana izy ireo raha ho an'ity taom-pilalaovana 15 sy 8 ity amaranana izany dia ny fiadiana ny tompondakan'ny afrika eo amin'ny sokajy senior ny volana desambra ho avy izao mitoy ihany koa ny fanapahariana ny taranja tennis de table tanteraina amin'izao fotoana izao anisan'izany ny fampidirana ny taranja tennis lalaovana ambony latabatra an-tsekoly natambatra fotsiny ny championnat national jeune et senior raha ny saraka izy nandritra ny telo taona zay dia natambatra fotsiny izy tamin'iteny no ny resaka fotoana aloha zany voalohany indrindra satria tsika nanana an'la jeu CJSO teo dia accès tamin'iny daholo la jeune dia tamin'ity zany tonga dia nenjehana ao anaty vacance la championnat national rehetra mihamivoatra foana satria io toy n'la CJSO iny ngamba efa hitantsika nyvokatra tamin'ireny hoe tsara nyvokatra ny tennis de table tamin'ny jeune dia hitako ihany izy eto amin'ny le championnat national la senior eto hoe mbola misongadina ihany na reo jeune le efa hitantsika nysongadina tamin'ny CJSO i zany mbola misongadina ihany koa na eo amin'ny catégorie jeune na eo amin'ny senior toy izao koa sary ireo ampahambokatra teo amin'ny andro faharoa teo amin'ny sokajy lazaka ny 17 taona teo amin'ny sokajy lehilahy fifaninanana isantarika nono rado tako sy luciano nandresain'ny setra dilan arnaud sy sitraka tamin'ny seta telo noray teo amin'ny sokajy vehivavy fifaninanana isantarika arena santatra dina sarobidy nandresain'ny niantsa mendrika valisoa ary arena tamin'ny seta telo noray toy izao kosa ireo ampahambokatra teo amin'ny andro fahatelo teo amin'ny double homme dadanina sitraka nandresain'ny solo sy gérard tamin'ny seta telo noroa teo amin'ny double dame tiana rondro nandresain'ny bakoly sy fara tamin'ny seta telo no aotra ary farany teo amin'ny double mixte erika sy tiana nandresain'ny lino sy rondro tamin'ny seta telo noray ny farana io tolakandro io tetsy mikianja mitafina koron-drano ity fiadiana ny tompondaka nasionaly 15 sy 8 teo amin'ny taranja tennis lalaovina ambony latabatra ity eny atra fa hotizantsika hatrany ny fandaharana manambahiny kosa ny fandaharana tanjaka amin'ny ity alady ariva ity dia tsiza kory izany fa ny vice président ny fédérationna malagasy ny taranja lomano andriamatora barjana cristian miarabanao tonga sy eto amin'ny fandaharana dia miarabanareo ato amin'ny TV Plus a dia miaraba koa an'ireo vahoaka manaraka ny émission tanjaka hitantsika somary ny ato ny fitaom-pilomanosana ho an'ny teto an-toerana volana maromaro izay hiverina koa izay afaka herinandro vitsivitsy inona ny rafitra mapetraky ny fédérationna izany hoe ny politika hoentina natsarana izay taom-pilalaovana manaraka izay ny taom-pilalaovana manaraka dia hisokatra maro na atoato ny rafitra hitondran'ny fédération azy hatramin'izay dia ny hoe fampiroborobona ny taranja lomano a indrindra ireo sokajy zandriny
Ça y est, on tient à appeler que notre fédération a un petit top de l'offre dans ma narrative. Ce qu'a dit notre nouveau notoire, ne fait pas la zone où il mange. Après, l'équipe a piré une nature ce qu'a dit. En fait, on est resté à se faire n'importe quoi. Donc, on ne sait pas si c'est une nature. Ça y est, on a des tweets à la fin. Ça nous a tous les ones qu'a dit notre fait sur la tâche. Le UEFA soutient à l'équipe nationale, mandatant ton amanara gagnant. Ce mari de Zanouna Kianzaya, tu vois, l'ouzon ici, je suis à Zanoué, record. Zanoué, je suis à Zavacha, Sara, je suis à Zanoué, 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 je suis à Finafinza, oui, à Fernandrea, ni Pilumantalou, à Wanatan de Sakawe, Masters, de Riokuara, Afaka, Pietro Pilumano et Fasanga, Zania, Afaka Iferna, Anampien Rio, Akizi et Falipea, Zay, à Wanatan, ni Taranzalumano, en sortant. Izirakan, Rabanguna, tu canan topila love, nawa, ni Taranzalumano, la satozen, anawan, fukachin, atom, fifanan, atom, tueranzan, atom, nijo, fifanan, naire, sans pirenin. Ni fukatalouzania, diazla, sainoveza, na atani filan, an teto tueran, asati, ran fukatamanuka, te nisru, record nationua, si vembe full, tamnin toninia, arni meilleur performance, dia. Telombe Fopul Munzan. De Maria Quet, Fayot Montenue, Paco Ratifan de Manan, Anisan Calas, Nana Narucorusia, Efanandita, Niropultona, Samat, Saisavat, Say. Tea Matani Lapizari Steladan, Sairocor, Sayatanti, Topila Lovanti, Say Latakni, Raimit. Tamin'ny fiadina tombon-daka nasionaly tany Tamasina sa teto an-toerana teto an-toerana teto Antananarivo tanisa record maromaro ianao performance ary vitana atleta malagasy zany hoe mpilomano inona no mety ataonareo an'ireo atleta ireo ampiakarana ny avo teknika ny sa hoe ajanona amin'ireo a dia ireo zandry indray no jerena izay ilay resantsika hoe tsy ho ajanona amin'izao ireo fa ny vinavina dia efa anafatra anome formation andreo ataontsika hoe entraîneur national sy ny entraîneur isaky ny club ny fédération anafatra expert zany amin'ny titonty izay dia ny vokatra mbola tsy voalazaka angamba hoe vokatra tany ivelany nandray anjarantsika tamin'ny jeu de l'océan indien jeu des îles de l'océan indien ary nahazo record na jeu ntsika tamin'io fotoana io tao anatin'ny 50 papy izany hoe 50 papy zany amin'ny jeu des îles zao a dia efa atsika eto Madagasikara dia nanana mpandray anjara koa tsika tany amin'ny jeux olympiques farany teo a izay nahafatesan'ny Anthony Ralefy a ny record de Madagasikara amin'ny 100 papy amin'ny ankapobeny nanahoana ny fahitana ny vokatra ho an'ny lalao olympika azo mbola lavitry ny letany teknika iraisam-pirenena ve i Madagasikara raha hoe mita amin'ireo atleta iraisam-pirenena izany hoe ireo mpilomano avy any ivelany tsara ny vokatra ho antsika aloha zany dia tsara ny vokatra satria izay ilay nyteneniko teo hoe i Anthony Ralefy a dia navaky record de Madagasikara tamina 100 ml tany io 100 papy azavady io 100 papy io a dia anisan'ny tokony hoe record manakaiky ny record aty amin'ny océan indien zany fa ny fanomanantsika eto Madagasikara zany a amin'ny resaka infrastructure no ohatrany manahirana kely satria tsika radiniana rehefa milomana dia ao anatin'ny efa volantsika dimy volana tsy milomano dia izay zavatra izay nefa ho an'ny ankizy dia hita hoe mampihena ny performance ny ankizy fa raha ny vokatra ho antsika aloha zany a eto Madagasikara sy ny au niveau ny océan indien dia hita hoe tsara ny vokatra noentin'ireo avy any
Tany am-piandohana nisy ilay politika tafiditrareo fanapariana ny taranjalomany ho an'ny federasion izay tany amin'ny faritra ivelana analamanga aiza hoe izay politika izay amin'izao fotoana izao aiza avokosa ny liga efa misy ny taranjalomany ho any eto Madagasikara io zavatra io aloha zany a dia amin'ity taonyity no manomboka ny fanapariana ny taranjalomany le nyresantsika teo fa le taona voalohany teo a dia ohatrany hoe mbola nametraka sy niaraka tamin'ireo ligiparitra rehetra anomana an'izay fanapariahana izay eo amin'ireo fitetezana faritra amin'ny fanatanterana fédération de national kosa mifarany teo zao raha tsy diso tany eto Masina natanterahana azy ijery faritra hafa ihany koa hoe fédération natanterahana ny fédération de national manaraka ijery mahitsy izay ilay izy hoe ho apariana ilay izy ary izay fanapariana ny tompon-daka ny fifaninanana izay ho tompon-daka Madagasikara izay a ho any amin'ny faritany hafa fa miankina amin'ny infrastructure ilay izy dia Toamasina izao manana bassin de 50 izay manara-penitra afaka hanaovana an'izany dia mbola tany Toamasina izao dia mieritreritra ny anao amin'ny Mahazangasy Atsirabe satria ireo manana bassin de 25 nefa misy fenitra tsy maintsy hoarana eo amin'ny resaka dobo filomanosana zany raha tsy diso a toato isy ny fifidianana izay hokambana vaovao ny fédération aiza hoe izay nano azo resana mahakasika izay ny fifidianana ho an'ny fédération malagasy dia atsoatsy ozy ianao dia le izy nefa efa tokony natao maly satria maly zany a nisy ny assemblée général dia ny tokony isy ny AGO sy ny AGE dia le AGO zany a efa vita soamantsara maly a dia zay nazahoan'ny fédération amin'izao fotoana izao a ny fakatoavan'ireo ligiparitra anakidimy a fa ny fifidianana indray a zay ho mambra vaovao dia mbola miembotra zany a satria araka ny tenenin'ny comité olympika malagasy izay tonga nanatrika tao sy ny ministera dia tokony anaraka ny mandaa mandritra ny efa taona dia tokony mamita ny io fotoana mandaa efa taona io zany a le fédération amin'izao aloha tsy marina nitikitika ny sakana dre matoa vice président a rehetra raha ohatra anotaniana mahakasika ny taranjalomany dia fandraisana n'io taranja ohatrany hoe taranja ho an'ireo zanak'olona manaka tao izay nga manao azoko ilazana azy hoe marimarina kokoa inona ny mety hoe politika na hoe fomba système apetrakareo a ilotenan'izay hoe fomba efa fitsaran'ireo olona mpijery izay raha mita amin'ny taranja baolina lavalava ohatra taranja baolina kitra anisan'ny hoe izay foana nyfisokajian' olona ilay taranjalomano mihina fa mety mahatsapy izay koa ianao a ny eto an-toerana aloha no resahako inona ny mety hoe apetrakareo a hialana amin'izay fomba fiteny izay hoe ny rehetra dia afaka misehatra ao anatin'io tontolony io avokoa sa hoe ireo rehetra manaka tao ihany no manana possibilité afaka miditra eo amin'izay tontolo ny taranjalomany izay ny ilay izy angamba tsy dia hoe ny tontolo ny taranjalomano a dia ho an'ny manaka tao ihany fa ny fijerin'ny olona sy le olona zany a no mety miembotra farany taranjalomano aloha dia eo amin'ny fitaovana zany mahalafo azy dia ny fédération a hiezaka hoe hitady fitaovana ho an'ny ankizy eo amin'izay indrindra ny fédération no hiezaka zany hoe mbola maro ny fitaovana zay mbola tsy eo ampelatanana misy ve ny fanampiana avy amin'ny ministera sa hoe dia efa didin'ny fédération samyrery no iandraikitra izay fanapariana fitaovana izay ny fiaraha-miasa ministera aloha dia misy fa ny fédération miezaka manokana foana zany a mba hahafahana mampiroborobo an'ilay taranja lomano dia izay ilay izy hoe anapariana an'ilay izy sy jerena an'ireo zandriny zany a ampirotsaka azy eo amin'ny lomano dia maomena fitaovana ijerena fitaovana izy sarotsika moa oety ihany a manapetra nefa ny fotoana mankasitraka anao ny vahin'ny fandarana tanjaka ho an'ny androany averikany ny vahinsika dia ny vice président ny fédération malagasy ny taranjalomano andriamatora barjona christian mankasitraka anao ary ia dia misaotra indrindra anareo a nanasanay a dia mandra-piona tompoka
Inyash, faut dire que c'est quand ni fandaran na tanzaka yom ni tarada tipkane tvekusa nu anvizetsika izan chini tifa fezan ni tip talon nu bula leska wan ni pilalo malagas anun pilalo etantueran rawan ni taranza tipkane tpenu uresan vitam ni reo pilalo etantueran ezay azulatena weka lazam ni zofton nu manar ki zay tip talo uresan pirene na izay nu yuantun yujij nu nanangana ni fikam banana tima sekul kufianahana ni taranza tipkane tpe hireo ankiz fit Chamni dimy ambin'ny folo taona no omena fiofanana eo anivon'ny tsy fikambanana team ity. Ao ariany dingana dia isy ny fitsapapahaizana ahafahan'ireo ankizy manaraka ny fiofanana hiakatra ho amin'ny dingana manaraka indray ho arantsika vetrany aloha izay sary fanadihadiana izay. Ny sokatra omaly ny fiofanana nomena ireo ankizy fito hatramin'ny fito ambin'ny folo taona misehatra eo amin'ny tontolon'ny tsipika nety be. Fito mianadahy izy ireo no nanaraka izany ho an'ny omaly teto amin'ny CBT Mahamasina. Tanjona ho an'ny fampianarana dia ny ahafahan'ireo mpilalao hoavin'ny tsipika nety be hiala amin'ny fomba mahazatra eo amin'ny fomba filalao. 30 minitra ny mpilalao iray dia afaka mahafesa ady ireo fitsipika amin'ny alalan'ity fomba fampianarana ity hoy ny mpampiofana. Mazana, miainga amin'ny fijerena mpilalao iray no ahafahan'ireo ankizy na tanora manan-jara eo amin'ny lalao ihany koa. Maro amin'ireny fihetsika alay tahaka ireny anefa no tsy mifanaraka amin'ny fitsipika iraisam-pirenena akory. Io no antony mbola mahavitsy ny ekipa malagasy tafita amin'ny dingana famaranana eo amin'ireo fifaninanana iraisam-pirenena. Taranja anankiray manavanana ny malagasy ny tsipika nety be. Dia izay no nahatonga anay hoe dia ny aty ambany zany a dia omenan'ny ankizy a ilay fototra ahafahany mivelatra ao anatin'izay tsipika nety be izay mba azahoantsika tanjona tsaratsara kokoa amin'ity taranja ity. Omenay ilay fototra dia misy a ny fitsapapahaizana iakarany amin'ny voa anankiroa na anankitelo arak'izay tratranay eto amin'ny ekôla. Tanjona amin'izay fanadinana izay a dia mba hitovizan'ny fahaizan'ireo ankizy mivoaka ao anatin'ny voatsirairay avy. Ankizy izany a izay miditra an-tsekoly aloha satria ny anay izany fitezanako mizara izany 50 isan-jato tsipika nety be 50 isan-jato fitezana mba hananana mpilalao a mahafeny kanety be ary mahafehy ihany koa izany toetrana sportifa izany. Ny tsifisihan'ny fotodrafitrasa ahafahana manome fampiofanana ho an'ireo ankizy no mbola olana zetrain'ny fikambanana team amin'izao fotoana izao. Mbola ny kianjan'ny CBT Mahamasina aloha hatreto no ampiasaina amin'izany. Aorian'ny fampiofanana dia isy ny maripakasitrahana omena ireo rehetra nahatotosan'ny fiofanana hatramin'ny farany. Maripakasitrahana izay akatoavin'ny ministeran'ny tanora sy ny fanatanjahantena ary ny federasiona malagasy ny tsipika nety be. Tovoko lasy tovoko vavy dia mifaranatra ihany koa ny fiarahantsika tato anatin'ny fandahana tanjaka tamin'ny tsialady arivo ity mankasitrika anao nanaraka izany hatramin'ny farany. Manao izay tsy naharaka kosa dia misy hatrany ny famerenana ny fandarana raha mpitso amin'ny enora maraina koa dia mametraka ny veloha mandrapitafatra isaorana anao nanaraka izany isaorana torak'izany ankeo ireo ekipa rehetra nanamy tamin'ny fanatotosana ny fandarana amin'ny alanaio ty izao indray ary.